Bonjour. Salamat daholy. Ny GSTM dia manolotra anao. Sary miaina momba ny Ireo teknikam-pambolena mampaharitra ny famokarana. Ny mety amintsika izany rangaha. Mahaliana tokoa. Aza vao tsara aminare. Aloha jerentsika misy ny lesona ary n'iny e. Raha ny lesona aloha, betsaka ny azo atao fa miankina amin'ny tsirairay. Isan'izany ny voly rakotra na agriculture de conservation. Izany hoe tsy asaina intsony ny tany afa-tsy amin'ny taona voalohany iny ihany. Mirakotra mandavataona ny tany. Hajaina sy tsy maintsy atao ny fampivadiam-boly sy ny fifandimbiasam-boly. Akoatra ny voly rakotra, isan'ny tafiditra ao amin'ny agroekôlôjia ireto teknika ireto, ny fampiarahana amin'ny fiompiana sy ny fambolena, ny fampiasana ny zezika organika toy ny kompost sy zezika kankana, lambris kompost, ny fanaovana ny arika, korba de niveau, ny fampiasana ireo zava-maniry miaro ny bibikely mpanimba voly, fampihenana ny fampiasana ny zavatra simika amin'ny fambolena izay sady lafo no tsy hita matetika eny an-tsena. Ny fampiasana fomba mahombo ny rano, teknolojia amin'ny fanondram-boly madinika, fampiarana ny teknika momba amin'ny fambolem-bary no hatsaraina, Sary, Sara, ny alavadim-boly, agroforesterie, ny fanaovana fefy velona amin'ny tamboly, hay vive, ny fambolen-kazo mba hamerenana ny tsikelikelin'ny ala. Mifameno ireo teknika ireo ora misianay ka ampiasaina arakaraka ny zava-misy sy ny toetany. Izay zao any ampianarana efa manana tamboly natokana hanaovana fampiarana. Ary misy taona manokana mihitsy ny anaovana an'izany. Dia mety azo ampiarana aty amin'ny tamboly izay koa ve izany rakizy? Raha misianara ny teny hoe ampiaro any an-tanàna raha manana tamboly nareo. Le izy nge tsy hoe manatsara tany ihany fa mampitombo ny vokatra sy mampaharitra ny famokarana ihany koa. Azo atao sakafo, azo amidy ihany koa ny ambom-bava mba hanatsarana ny fari-piainana. Ka raha izany ny tombontsoa, maninona moa raha ampiarina aty amintsika izany? Tena miasa loha mihitsy azy zao satria mahanta loatra ange ny tambolintsika e. Laha vola be vidy zezika vao mba mahazo vokatra kely. Izay maniry nefa mbola lany bibikely mpanimba ny voly ihany. Tena very hevitra. Oy, ianaranay mihitsy izany ra dada. Raha manta ny tany, azo tsaraina tsy averina tsy kelikely ny tsirony. Io ampiandohana aloha dia tsy maintsy mampiasa ny zezi-pahatra na komposta miaraka amin'ny zezika simika satria efa simba loatra ny tanintsika. Fa raha voaraka tsara ny teknika dia miaina be ny fampiasana zezika simika satria me tsara tsy kelikely ny tany. Dia ohatr'izany koa ny fampiasana ny fanafody simika iadiana bibikely sy ny aretina. Mirona bebe kokoa amin'ny ady gasy io. Dia nanao fampiarana momba ny fanamboarana komposta izany nareo tany ampianarana? Komposta tsotra fanangaroana ny fakomaina. Zava-maintsy sy ny zezi-pahatra no nataony tany ka izy io zezika organika entina hanatsarana sy hampitomboana ny kalitaon'ny zezika. Ny fakon-dakozia mety aloha dia azo ampiasaina daholo toy ny hoditrovy, karaoty sy ny sisa sy ny sisa. Ny plastika, ny vy sy ny fako tsy mety aloha ihany tsy azo ampiasaina. Ny zava-maintsy indray dia ireo karazana leguminoze maniry eny rehetra eny. Raha ampiana ireo karazana zava-maniry toy ny voandelaka, nanima, na radriky, etc. dia afaka miaro amin'ny bibikely mpanimba voly. Izany ve rakizy tsy asa be? Tsotra ka! Alahatra ao anaty lavaka na hatranorezika fotsiny ny fako iotrika dia tondrahana matetika. Dia mety hafaliana izany vao mahazo zezika azo atao eny amin'ny tamboly? Rehefa afaka andro vitsivitsy dia tsapaina amin'ny hazo ny hafanany zezika. Rehefa mamay zakany tanana ny ao anatiny dia naomby izay ilay teknika. Fa ny teny koa raha miseho hoe rehefa mamay be iny izy dia mila vadika ary tondrana ny zezika. Tsy maintsy atao mando nefa tsy azo avela miandrona ny rano. Ny famadihana ny zezika dia atao isaky ny 5 andro ary tohizana mandra-pamasaka azy. Manahoana ny toetra ny zezika rehefa masaka? Mangatsiaka ny zezika sady miloko mainty toy ny volontany masaka ohatran'izao. Tsy misy havany ny akora rehetra nampiasaina ary tsy mahery fofona intsony. Rehefa hita fa vita ny komposta dia azo tehirizina amin'ny toerana maina na ampiasaina avy hatrany eny amin'ny tamboly.
Aty amintsika raha tsy misy zava-maitso akoriko. Afaka mamboly tsika ka. Ny te frosia, crotalera, ny ambatro zao azo ambolena amin'ny sisimboly, atao fefivelona. Mety ihany koa ny ahitra fanao sakafon'omby toy ny brakiary, ny radrika, fondelaka sy ny mahitantsika be dia be eto an-tanàna ireny. Azo atao fanampina, idina amin'ny bibikely mpanimba volo daholo. Ka ny tanimbolintsika aza ny misopirana e. Tsy ho lasa nyrika fotsiny ve izay voly atao io? Ny fambolena aza ny heriny eny, tsy maintsy atao manaraka ny tsipika mira abo na koa ilay hoe courbe de niveau e. Arakaraka ny fandrian'ny tany ambolena. Ny tany misy olona be loatra nefa dia tsy azo volena fa avela ho amin'ny fambolena hazo na ambolena vilona ho an'ny omby. Manana ny toerany amin'ny fanatsarana fambolena ny omby a, koa mila heverina sy hatsaraina ihany koa ny sakafony. Fa inona ny antony anaovana an'izany? Mahiarovana ny tanytsika ao arika ry ne rehefa fotoana ny orana. Fa nahasarika an'izaiko a ilay resaka fanamboarana kompostateur nira. Ay ve ka azo hatsaraina izany ny zezi-pahatra mba ahazoana zezika tsara kalitao e? Eny ry neny a, ilay noresahana mianada teo izao a no atao hoe komposta tsotra. Fa misy koa ny komposta ranony na ranjezika azo avy amin'ny alalan'ny fanotrehana ireo legumineuse voalaza teo aloha. Ay, fangary tsy azo atao ranony ihany koa reto zezika reto? Ie, afangaro anaty bidon plastika misy rano ny karazana legumineuse sy ny tain'omby dia avela hiotrika ao mandritra ny 20 fenoana rano a ny 2/3 ny bidon plastika dia ny 2/3 ambiny dia atao tain'omby vao sy zava-maniry maitso. Atao avy roeny amin'ny fatran'ny tain'omby ny zava-maniry maitso a. Saromana tsara hiotrika ao a dia aroina isaky ny 7 ny fangaro mandra-pahamasana. Dia mila 20 izany vao mahamasaka ranonjesika? Zay mihitsy, ary neny kay mahazo tsara an'ilay fanaovana azy. Azo atao tsara noho izany a ny mamerina sy manatsara ny tsirony tany amin'ny alalan'ireo teknika mpambolena maharitra. Koa manentana antsika anova fambolena mahazatra fa tena mamokatra ne e. Ny tantara dia mbola itoy a. Mandra-piona e!